Salut daholy. Intéressant aussi celle-là. Tsy mety misy manavaka eyeliner toy ino vaovao. Salut, salut daholy daholy. Ino igny ataony raha ia ino za, j'arrive. Ino vaovao e? Ah, Nasser. Ino maresaka, ino vaovao, ino azo ambara? Tsika niany zany korokoragna raha vitsivitsy koragniko aminareo. Voalongany, merci, merci anareo jiaby jiaby ny partage extrait ny nareo zany, partage extrait no adigny zany partageko tamin'ny page natambatiko nomaly izy igny zany. De base tsy saika tsy nizaraiko tamin'ny Facebook fa nizaraiko tamin'ny mpanaraka anahy amin'ny TikTok. Puis de toute façon za fa niresaka tamin'ny taogna ty za tsy tegna hoe hagnano promotion na raha be mikasika mozika, fa amin'ny taogna ho avy ndraiky za zay vao tegna magnano concentré. Donc j'ai partagé comme ça, mais finalement marobe nareo nagnano vidéo, marobe nareo nagnano retour positif, marobe nareo nizara an'le izy. De bon, je me suis dit alefa zany fa tsy magnino, tsy magnino zany fa partagegna e. Raha tianareo le izy de alefatsika. Tsy hoe izy igny tsy tiako e, fa bon, des chansons tristes, moi j'aime pas trop les chansons tristes raha ohatra ka manana choix. De zegny nahatonga anazy tsy ny zaraiko, fa efa nizaraiko zagny izy, efa disponible amin'ny plateforme izy igny a, de efa disponible amin'ny YouTube. Salut. De disponible amin'ny YouTube koa ho anareo zay tiaregna anazy, tiaregna anazy izy entier zagny, de mandeha amin'ny YouTube zagny nareo de maregny anazy. De finalement le izy tratrana droit d'auteur, de tsisy feony ho antsika mada. Donc mbola mijery solution kely zagny za i résoudrevagna ananjy, fa mbola ho repartageko izy amin'ny fotoagna mampamety anazy, fa mbola nagnano réclamation zay satria droit d'auteur, c'est moi l'auteur. De voilà, zegny zagny mikasika an'igny. Fa merci nareo jiaby nagnano challenge, nandefa vidéo marobe tamina. Je vais repartager, mety tsy jiaby tsy voazarako parce que c'est plus de quelques milliers de vidéos, de tsy voazarako izy jiaby, fa zay voazarako ndraiky de zaraiko aketo daholo a, de ataoko ankitsapaka ankitsapaka zaraiko ake amin'ny heures perdues. Andramako valigna zegny azoko valigna amin'ny message. Salut, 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 coucou, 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 coucou. Ah, salut, salut, salut. Ok, merci anare mankatia za koa mankatia anare, fankatiazagna atsika. Cheyenne, aiza Cheyenne? Cheyenne ake izy mijodijody ake izy zay ma. Je pense qu'elle fait la sieste dans la voiture. Tsy hitako tany misy ananjy pour être sûr tout de suite là. Merci, oui, mafana loatra andro de tsy nagnatao maquillage za fa lasa mitsonitsonika fogna ny dignitra be. Mais voilà. Merci en tout cas. Salut, andalana andeha mbala manasy mijery live. Salut Dalia. Salut anare mbala manasy akagny. Oh, je t'aime aussi fa. Coucou Denis. De Jonathan. Tsisy buzz aty ry Jonathan a. Tena tsisy an'izany aty a. Tsy manao an'izany tsika. Salut naventy anao ty mbô zareo raha mampaventy bla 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 bla. Tsy makalagy amin'ny fiainana mampaventy raha zoky Andrianaly Hussein. Tsy makalagy amin'ny fiainana. Alaigna le positif de crachena le négatif, de maka leçon raha ohatra ka misy leçon, de on laisse couler raha ohatra ka tsisy raha iraisina aminazy. C'est la vie. Zay ngambany. Zay ny tegna secret voalongany. Merci, au revoir. De voilà. Zay angamba zany tena vontoatiny resaka androany a. Ho anareo jiaby nagnano vidéo ho adigno, de raha ohatra anareo mbola tia hagnano de mbola afaka magnano, de alefaso via TikTok, mentionnenareo fogna ny #hoadigno Denise, de voilà. Coucou Jania, mandigny anao akato za e. Ok. Donc voilà, merci anareo jiaby. De zay aloha zany mikasika ny mozika, fa tsy janonantsika ela be fa mbola ho avy amin'ny 2024 nareo tegna ataoko reraka ana mihitsy. Fa mitaogna ty ndraiky nareo reraka direct mihitsy nareo mitaogna ty, fa hagnano direct ny tegna maro. Donc voilà, efa magnomagna za zao, efa agnatin'ny fagnomagnana, fa je n'aime pas parler raha ohatra ka mbola tsisy raha tegna concrète amiako. Je aleoko za tsy mikoragna raha marobe, fa ne vous en faites pas, akato za nare mpankafy anahy magnaraka an'ity page ty, mpankafy mozika ataoko, de za tsy magnary anare fa mbola ake za, fa mbola magnomagnomagna raha tsaratsara an'le taloha. De voilà, de afaka mametraka fagnontaniagna nare raha misy fagnontaniagna apetraka. Amin'ny magasin zay zao a, de comme d'hab za misy ah, ça c'est fond de teint, fond de teint, ah. Misy tsy lany nouveauté zay maregny zao zay mahatonga arrivage entagna, de misy karazana raha marobe aminay. Ho an'le fa tonga taty, de merci, de ho an'le mbola tsy tonga, tongava, tongava, fa misy maro be zay afaka mandray anare. Misy tovolahy, misy tovovavy, oh là là hein, de misy za. Ah, merci. Iza ny anaran'le zazakely? Chayane re a, Chayane ny anarany. Ah, bon appétit hazala. Merci. Ovina misy makoatoro? Amin'ny taogna ho avy vao misy makoatoro tsika zao, efa taogna ho avy, c'est dans quelques mois, donc ça va. Amin'ny 2024 tsika mifankahita makoatoro, ary tsy makoatoro raika de efa zakaiko lasy te, fa tsy makoatoro raika fa maromaro izy agny, fa aloha mbola tsy asiagna resaka alongany zay. Tamatavy Fena Baidia, de akaikin'ny maison de retraite, lalagna andeha Miami, tegna tsy possible very anareo koa tonga aty maison de retraite. Misy rond point akeo a, de mahitsy karaha andeha amoron-dranomasina amin'ny Miami zany, de efa tonga, tsy lavitra. Coucou madame Bogasy, coucou fotsiny a. Magniry produit mampatevina volo, efa niteneniko taminare, misy sérum maromaro aminay akato, de misy koa ho an'ny angadrano zegny marina, mbola tsy de nandrako, fa misy produit aminay akato a mangala tout ce qui est angadrano, na n'olo maventy, na ny lehilahy, na nena vehivavy, na zaza adolescent, bébé, angadrano regny a misy. Donc mampatevina volo efa natoroko anare igny, gamme sulfure, de omevy raika mezamy azafady, angala sulfure raika za, dia mangala angadrano sy mampatevina volo. Voloko akato zao efa presque mahintigna daholo, satria za nagnano tête entière tamin'ny nandoko volo, de izy akato efa misy le maniry maintimainty regny ampovoany, de mety mbola heriko lokogna izy ty, fa aleo mihitsy aloha andoko volo e, aleo hetsiketsika ny mamanjaza. Merci. Tony zao ny produit mbola tsy tegna zaraiko taminareo taketo izy ty, fa ho anareo misimisy angadrano ty zao sérum ty a, sady mampatevina volo izy ty. Raha sady tia agnatevina volo anao nefa sady be angadrano, de mety aminao ty, amin'ny vidiny 12 400 ariary fotsiny. Sulfure agnarany e, sulfure magique, sulfure 8, c'est ça, sulfure 8, sulfure 8 aussi mety, na sulfure 8. De ty a shampoing miaraka aminanjy, ty shampoing miaraka aminazy, tsara izy miaraka izy jiaby ty. Le sérum sady mampatevina volo izy ty, sady mangala angadrano, de ty koa shampoing miaraka aminazy. Shampoing ty 10 200 ariary, sérum ty 12 400 ariary. De raha hikarakara volo ihany ty, misy masque ty, masque ty a, masque rincegny izy ty e, ty zao 12 000 ariary. Imagine a, 12 000, 12 000, 10 000, de efa mahazo an'ity. En gros manana 40 000 ariary zagny anao mie, mbola misy fameriny volanao, de nefa anao mahazo an'ity gamme sulfure ty. Oh maman, ça va? Oh là là hein, mbola misatra izy zany. Référence ny couleur anany nataoko igny a 8.4, 8.4, fa misy couleur maro be akato. Vous en faites pas, tongava de conseiller antsika nareo aiza mety, aiza tsara, satria maro be couleur. Disponible aminay akato, misy bleu, misy rose, misy roux, misy tout en fait. Donc tongavanareo de tourné-nareo hoe aiza de Atana feno magasin Efena agny Atana zay aloha, de tsara zava feno magasin Efena Beauté kagny, fa tsy Efena Baydi fa Efena Beauté. Misy magasin Efena Antananarivo, afaka tapenareo koa amy réseau de mahita anareo Efena maro be. Coucou Paris. Une produit peut-être. Ok, c'est bon, j'ai tout répondu. Ok. Bonjour. Misy rouge vif? Lany. Amaregna. Ia, maregna mandraigny. Misy bordeaux de misy vif amaregna sa mileo araiky? Vif. Tsy bordeaux ihany va? Tsy bordeaux ihany? Bordeaux. C'est plus bordeaux que vif. Yeah. Merci, au revoir. Ok. De ho anareo zay manana fanontaniagna, mila conseil, mitongava aty. Raha mikasika produit-nay de afaka tourner, afaka azavainay aminareo. Tsara be le sérum iny fa za efa nanandrana. Merci. De nefa tsy tia fogna sérum amin'ity zao, za zao tsy mampiasa an'ity satria za tsisy angadrano. Fa sérum ampiasaiko le efa natoroko anareo igny, misy sérum argan midas zay a, de misy sérum huile castor, de misy 7 miracle. Fa avy nampiasaiko daholo izy jiaby io, fa volaniko aminareo, mes cheveux là, io hitanareo io. Fa manomboka mainty. Efa karaha olo tsy nandoko volo za akato fa izy ity mbola verina. Io koa za miara azafady taratra. Menanany koa za a. Mais menanany no hita aty. Je prends. Oh, Ndrekako, merci. Merci, hein. Copine, tiens. Ok. Ça va, copine? Hein? Ça va, copine naka? Copine, ndraiky aiza anao? Hein? Tsisy make-up fa juste eyeliner de rouge à lèvres. Mafana loatra andro. Voilà. Une fois mipetaka avakeo de efa zay. Ah mince, j'ai oublié de mettre ça. Merci, merci. À elle, couleur noire magnevanao, oui, mais bon, hein. Je fais ce que je veux, madame. Hein. Sady mbô miovaova ianareo ve tsy mba tia miovaova amin'ny fiainana mbô, hein? Tsy mijanona am'le raika igny fogna de eo. Et voilà. Ouh, mafana e. Gidragidra be. Donc. Manana fond de teint ty zay a. Surtout avec le soleil là. Manana an'ity fond de teint ty koa zay a, sady protecteur izy ty. C'est top ça. Très haute protection. C'est top top. Mais il est un peu cher. Astuce zegny marque anazy ty. Il faudra que je l'essaye d'ailleurs. Na mila essayer tsika ty. Je suis le seul. Il n'est pas ma couleur. Pas vraiment ma couleur. C'est ça là que. Yeah, bonjour. Hein? Non, une autre fois. Aleo rehefa madio tsara tareko fa dignerina be za zany. Manana an'ity zay a, fond de teint protecteur, sady miaro anao amin'ny masoandro zany izy ty a, sady fond de teint, amin'ny prix 40 300 ariary. Imaginez un peu. Attention mama, jerena rety zaza re. De mafana loatra, tegna hoe mafana. Donc voilà. Ah, zay koa manana faux cils ho anareo zay tia faux cils plus naturel. Za zao raha mampiasa de le karaha ty ampiasaiko, le somary manify ty, le matevina be, tsy karaha migêne kely ana. Fa misy tout ce qui est fond de teint aminay. Eh, non, fond de teint vitsivitsy, mbola vitsivitsy fond de teint, mbola tsy natonga marobe zay, mbola tsy natonga choix marobe. Fa tia de ty, de manana koa zay faux cils, manana zay. On a aussi des dissolvants, hein. On a dissolvants koa zay, de manana poudre libre autour aussi, c'est super ça. Et ino koa de manana brume avec la chaleur surtout, c'est super intéressant les brumes, satria afaka ataonao amin'ny volo, afaka andosinao agnaty portefeuille amin'izay koa fa mafana anao de pour se rafraîchir. Donc voilà. Tsy ataoko lavabe direct atsika niany, fa encore une fois merci anareo jiabijiaby ny partage irantsika vaovao amin'ny YouTube, titre anazy ho adigno. De aza misalasala zany anareo miditra amin'ny YouTube anay a, Denise Officiel, de mi follow, mi suivre anay, de télécharger aussi amin'ny télécharger sy amin'ny plateforme ho anareo tsy à Madagascar. De mahafana ry teta, tegna mahafana za zany. De amin'ny 2024 atsika miverina amin'ny resaka mozika bebe kokoa. De rehefa tonga fotoagna vita réclamation de aeriko repartagena amin'ny Facebook aketo izy, fa somary mise en sourdine izy pour des histoires de droit d'auteur, nefa ny za ihany no auteur. De voilà. Coucou Vani. De zay zany vaovaontsika niany, fa tsy de magnano resaka lava be za, fa maraigna zay mahatonga la nouveauté maro be e. De magnano direct ndraiky za koa fa tonga ny arrivage tsika, de mikoragna ndraiky atsika nare amy 2020, amy 2023 ty mahita laoko amy direct aketo, fa de fa courage. De amin'ny semaine ty za mbola miaraka magnano direct magnatoro anare produit vaovao FNA vao tonga aminay aty. De aza adigno a, zay magnano vente en détail sy en gros, de zay koa magnandefa amy faritra partout à Madagascar, de magnano livraison zay aussi. Donc voilà, afaka mamangy anay zay akaiky ny maison de retraite amin'ny lalagna mandeha Miami, de tonga aminay. De voilà. De merci nareo nagnaraka direct ko, de mirary soa, bisous, bisous, bisous.